Ya raha mahafantatra fa tena efa miroborobon'ny teknolojia amin'izao fotoana izao. Tsy nataonay eto amin'ny kômina Andramaniratra ambanin-javatra izany zavatra izany. Ka nanosika anay hanokatra tontolo mahakasika izany teknolojia izany. Ankehitriny ary dia misokatra tanteraka ny site web ny kômina Andramaniratra www.mairie-andramaniratra.com. Io no ahafahantsika mifanerasera, indrindra indrindra ahafantaran'ny tsirairay avy ny mahakasika ny kômina sy ny zavatra misy eo anaminy manontolo.